ny tena kristianina dia miala amin'ny fombafomba. Raha nytaniana dia tsy misy izay milaza tsy ho kristianina ny olon-drehetra. Rehefa resahana nefa ny sitrapon'Andriamanitra dia hita fa vitsy dia vitsy ny te hankatoha. Ny antony ve? Satria manan-danja loatra ary nakatoerana tafahoatra tao ampon'ny kristianina ny fombafomba sy ny fahazarana ary indrindra ireo karazana rafin-drafitra samihafa voalaza fa andaminana ny kristianina. Ny zava-misy anefa rehefa lazaina izay voalaza ny tenin'Andriamanitra ny olona dia miverimberina foana ny hoe izao ny nampianarina anay ka, izao ny finoanay ka, izahay tsy mivadi-pinoana. Hoy pastera hoe na hoe hoy ianona hoe dia tena mamikitra mafy sy mitazona tokoa ny fomba napetraka rehetra ary tsy azo ahozongozona. Tsy misy maharatsy azy mihitsy izany raha toa ka ny fomba sy fanao araka ny tenin'Andriamanitra izany, fa ny zava-misy anefa dia fomba sy fanao manohitra ny tenin'Andriamanitra ny akamaroan'izy ireny. Maro ny fomba fanaondreo milaza ho kristianina, manomboka amin'ireo fomban-drazana samihafa, ny fahazarany ray aman-dreny tany aloha, ary indrindra koa azy fa ny fombafomba sy fanao eny anivon'ny toeram-piangonana ankehitriny izay mamono ny fanahy masina ao anatin'ny mpino ka mahavery azy tanteraka. Ankasitrahan'Andriamanitra ve ny fombafomba sy ny rafin-drafitr'olombelona? Tsia! Anisan'ny nahatongavan'i Jesosy Kristy ny hanafaka ny olombelona amin'ny lalàna. Tamin'ny fandalovan'i Jesosy Kristy teto an-tany dia nasehony mihitsy fa tsy natao hanao ireo fomban-drazana ambony noho ny baikon'Andriamanitra ny olombelona. Andeha inge jerentsika ny voasoratra dia nanontany azy ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna hoe nahoana ny mpianatra ao no tsy manaraka ny fampianarana voatolotry ny razana fa mihinan-kanina amin'ny tanana tsy misasa izy. Fa Jesosy nanao taminy hoe marina namina ny Isaia anareo mpiatsara velatsia araka ny voasoratra hoe ity fireneny ity manaja amin'ny olona fa ny fony kosa manalavitra. Fomba nanan-danja teo amin'ny jiosy ny fanasana tanana mialohan'ny sakafo, saingy tsy zava-dehibe izany manoloana ny tompo satria ny azy dia ny fanajana ao anatin'ny fony tadiaviny. Firofiry moa ireo kristianina mifikitra amina fombafomba samihafa ho fanajana ny tenin'Andriamanitra kanefa ny fankatoavana azy tsy ao akory. Ny didin'Andriamanitra izay voarakitry ny Baiboly no manan-danja eo anatrehan'Andriamanitra ny fankatoavana azy, fa tsy ireo lalàna na fandaminana na rafin-drafitra samihafa apetraka anoloana ny didin'Andriamanitra. Toe-javatra izay manomboka amin'ny toerana eny anivon'ny toeram-pivavahana maro ankehitriny. Mazava ny tenin'i Jesosy Kristy hoe koa foana ny ivavahan'ireo amiko raha mampianatra ny didin'olombelona ho fampianarana izy, mahafoy ny didin'Andriamanitra ianareo ka mitana ny fanaon'ny olona. Ry kristianina malala, dinio ny tenin'Andriamanitra, fantaro ny sitrapony ary tandremo izany, aoka tsy ny fampianarana ny didin'olombelona no ahasarika anao sy fikiranao, aoka tsy ny fomban'olona no arahinao, fa foana hoy Jesosy Kristy ny fivavahanao. Fomba famaliny maro no hoe izany nefa nazatra anay, izany no efa nampianarina anay, fa ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe iza ny nampizatra anao an'izany, iza ny nampianatra anao an'izany, ny fanahy masin'Andriamanitra ve? Madio sevitra anareo ny tsy fahafantaranareo ny soratra masina hoy ny voalaza ny tenin'Andriamanitra. Ny tena mampalahelo aza dia eny anivon'ny toeram-pivavahana mihitsy ankehitriny no hidiran'ny fombafomba, lamaody fanaon'izao tontolo izao, ireo fankalazana karazam-pety samihafa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra akory. Ny fanajana an'Andriamanitra, ny fatahorana azy sy ny fahamasinany, zara raha resahana. Hoy Jesosy Kristy hoe koa dia foananareo ny tenin'Andriamanitra amin'ny fampianarana voatolotra anareo izay nasainareo ho tandremana ary zavatra maro mifanahatahaka amin'izany koa no ataonareo. Raha mamonjy ny akamaroan'ny fotoam-pivavahana ankehitriny dia ny fombafomba ny bahan-toeranao. Isika nefa raha mandinika ny tenin'Andriamanitra dia ahita fa Andriamanitra dia tsy ao anatin'ny fombafomba sy ny fahazarana mihitsy fa ao anatin'ny fahamasinana irery ihany. Hoy ny voasoratra hoe ary hoy ny tompo satria manantona ahy amin'ny vavany ity fireneny ity ary mankalaza ahy amin'ny olony nefa mpanalaviriny ahy kosa ny fony ka ny fatahorany ahy dia didin'olombelona no ampianarina azy ihany dia indro koa mbola hanao zava-mahagaga amin'ity fireneny ity aho dia zava-mahagaga sy mahatalanjona ka ho foana ny fahendrena kendreny ary tsy ho hita ny fahalalany mazava sainany. Tian'Andriamanitra ve ianao? Tena te hankatoa azy? Amarino araka ny tenin'Andriamanitra ireo fombafomba sy rafin-drafitra maro mahazatra anao. Anio raha mikasika anao ny fanahy masina dia aza modiana fanina, fa marino hoe sitrapon'Andriamanitra ve izany? Aza sodokany hoe ray aman-dreny na olona azo antoka na koa hoe matikena maso dia tsy te hanamarina, fa sokafo ny tenin'Andriamanitra angatao ny fanahy masina nazavanao. Tsy mpanompon'Andriamanitra na zoky ara-panahy akory,
fa ny fanahy masina no hitarika anao amin'ny fahamarinana rehetra. Hoy ny voalaza hoe fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay irahin'ny ray amin'ny anarako, izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Fantaro fa tsy atoko-pivavahana na mpanompon'Andriamanitra no ampianatra ny marina rehetra, manana ny fahamarinana izy ireny, afaka novozana fahamarinana ihany koa, fa ny fanahy masina irery no mampianatra ny zavatra rehetra. Fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana dia izy no hitaridalana anareo amin'ny marina rehetra, fa tsy hiteny ho azy izy, fa izay horeny dia holazainy avokoa ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Raha tena mitady an'Andriamanitra ianao, meteza atory ny fanahy masina, ny fiadi-kevitra sy ny fanohanana firian-kevitra ara-baiboly samihafa dia tsy mahasoa, ary betsaka ny verezin'ny Satana ao anatin'izany tetikady izany. Raha te halala ny fahamarinana ianao, lay marina, lay tena izy, dia Jesosy Kristy dia mianono feoany, fa maniry fatratra ny ianao ny sitrapony, mankatoava azy, ary izy ihany koa no ampafantatra ny tenany aminao dia ho famonjena feno anao izany.